Ny asabotsy 20 jona 2024 tamin'ny 7 ora maraina tsy diso no vorolanina ireo mpiasa eo anivon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jona anatanteraka ny Tagnamaro. Etsika efa zary mahazatra ny mpiasa satria efa andiany fahatelo izao no nanaovana izany. Amin'ny ankapobeny dia efa resy lahatra ny akamaroan'ny mpiasa ka mahafoy ny fotoanany mba anehoana ny firaisankina ho an'ny fitiavan-tanindrazana. Tsy manavatena fa tonga hatrany mitarika ny etsika ireo tompon'andraikitra ambony eo anivon'ny ministera ka mamporisika ny rehetra andray anjara amin'ny asa atao izany. Tontolo manodidina madio, voakarakara sy voaravaka tsara no ahatamanany rehetra eo amin'ny toeram-piasana ka natao vaindondra raha tamin'ity andro anio ity ny fanadiovana ny tontolon'ny ministera sy ny manodidina. Efa manana mpiasa raikitra mpanao izany ny ministera hatrizay, saingy ny fiarah-mientan'ny rehetra mitondra ny anjara birikiny amin'ny maha olom-pirenena azy no zava-dehibe hoy ny mpandrindra sy mpanohana ireo tetikasa sy fandarana asa ary ratsamangaiky eo anivon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono Rahary nomena fanja. Anivon'ny birao fiben'ny ministera fambolena sy fiompiana ny jono teto anosa no natao etsika Tagnamaro izay andiany fahatelo nataon'ny ministera izay etsika ho an'ny olom-pirenena ka ny rahan'ny mpiara-miasa miara-mientana nanao fanadivana ny teo ivelan'ny manodidina ny ministera sy fandaminana ihany koa ireo ao amin'ny parkina sy fanadiovana ny fako taty ambadiky ny ao aty terrain basikety izay hoe nafinaritra ny fiarah-mientana androany samy miara-mientana ny mpiara-miasa rehetra nanadio manodidina izay koa ihany koa moa zany ny tanjona ao anatin'ny etsika Tagnamaro izay fiarah-mientana acte citoyenne izay dia mba mitondra ny anjara birikiny tsirairay avy amin'ny fanadinana ny ministera. Taorian'ny fahavitan'ny asa moa dia nidera sy nisaotra ireo rehetra tonga nanatanteraka ny Tagnamaro tamin'ity andro ity ny tompon'andraikitra sady nirary fihetsambatra sahady ho an'ny ray nanome fotoana ihany koa ho amin'ny asabotsy fahatelon'ny volana Jolay indray.